Ni tokana ireo mpiasa mpandraharaha eo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana manerana ny nosy ary nanomboka handroany ity hetsika ity. Ho an'ny teto Antananarivo dia manoloana ny HRA izy ireo no nanatanteraka izany ny maraina teo. Teboka efatra no takian'izy ireo amin'izany. Fanadihadiana avy hatrany. Mitakiny anatsarana ny karama sy ireo tamin-karama ary ny fametrahana ny regime particulier ho azy ny mpiasa ny mpandraharaha fahasalamana sy ny fanomezana fampiofana natokana ho an'ny mpiasa eo anivon'izay asa izay ary ny fampidirana ihany koa mpiasa mpanjakana ireo SED sy ny bénévole. Eo ihany koa ny tokony anajanonana ny fanavakavahana sy ny karazana tsindry azo lena atao amin'izy ireo. Ireo no antony nanatanterahany mpiasa mpandraharaha ny fahasalamana fitokonana manoloana ny HRA ny maraina teo. Izahay dia tsy hijanona mihitsy raha tsy mahita mangirana amin'ny fitakinay satria efa imbetsaka izay ny fampibesaka fa tsy misy vokany misy atetika anaty direktora. Ny androany aloha nanao fitokonana ny ara Madagasikara natao amin'izay manety ny fahatranjarety satria misy tena tsoinjalo misy servisy essentiel zay ireo servisy essentiel ohatra ny hoe ny pharmacie ny hôpitaly presodifisatsika mitarina azy reny zany hoe zany mety misy mitary fanafitomaika aho na manokana zany za zany koa hoe solotaigna avy amin'ny distrika ny manampontsy zany hoe au niveau ny STSP manampontsy tolona iaraha-manana izy ity hatramin'izay zany ny admin dia saiko matetika hoe vitsika mamaron-davaka zany dia ohatrany hoe voilikilika fotsiny zany amin'le servisy zany hoe na ny avantage na resaka ary matériely io na formation karakarahan'izay dia saiky ny admin nefany lasa saiky hoe adinodino dia magnaraka an'izay koa le amin'ny resaka hoe fiarahamonina ao niveau-ny distrika ihany koa dia ny adminina ihany koa anisan'ny tena nefany raha vao tsisy ny adminina ny ireo mpiasa personnel ireo a dia tsy afaka izy manomboka début de carrière jusqu'à fin de carrière dia ny adminina daholo no mikarakaran'izay zany zany ny antony hoe ny fitakiana zany hoe iaraha-manina le izy tolona amboka zany tsy mafangahavana ka ohatra ka iaraha-manina zany izy tika tsy hoe tsy tiako ny riry na tiako na sy fa juste hoe mampafantatra hoe zany zava-misy miantraika amin'ny adminina dia marary tsy mitaraigna ny very fanafody fa zay ngamba ny azoko ambarana. Tsy anao fa tsy ireo service essentiel araka izany ireo mpiasa mpandraharaha ny fahasalamana toy ny eny amin'ny fivarotam-panafody mandra-pivahan'ny olana sy ny fitakian'izy ireo angatahan'izy ireo ihany koa ny fihaonana amin'ny dehibe ny gouvernementa tsaiky Christian.